fotsiny fa hisy zavatra Tsy ray fa hisy zavatra misimisy. Ka raha laza marina moa zay, firy taona zay tao anatin'ny rap game ty? Ouh. Efa Tena nanomboka ny tany zanaka amin'ny raha firy misy aza zao efa manao rap de Radical Posse zany olo ty tany amin'ny taona Pimaso ny sosoa kely. Ah. Tany amin'ny 98 ny Radical Posse. 9, 8, tany ho any mihitsy. Ok, tohizantsika ihany rangah live and direct eto amin'ny Bambroche, satria ny fotoana mandeha ihany a. Dia ity manaraka ity indray hoe sekoly taloha. Sekoly taloha, sekoly nisy an'ny lisany a. Inona ny tena d'ailleurs tantarao kely na tonga an'ity lohateny anankiray ity ary aloha e? Zany ohatrany hoe casse de ty ho an'izay le noteneniko teo hoe nisany génération ana mozika, ohatra hoe tamin'ny andron'ny tena ray aman-dreny hoe nalaza ny tena hoe 60s, ny 70s, ny inona. De ho anay koa zany, ny génération an'ny rap nilay indrindra de ny 90s aloha. De ohatran'izay le izy e, resaka gasy de ty kely ho an'le époque tamin'izay fotsiny. Ohatran'ny hoe karazana nostalgie kely zany. Tsy nostalgique aloha tsika, tsy de anaty nostalgie loatra fa zay vibe le izy. Satria mbola mitohy foana koa le tantara e. Zay le izy, de hitako hoe lasa mampisy blocage koa raha hoe mijanona amin'ny zavatra hoe azon'ny lahy hoe ny tany aloha. De ao anatin'le mozika koa misy évolution tsy azo lavina, de anjaran'ny tsirairay no maka an'izay tandrify anazy hoe ka de ho an raha LNX Sky aloha sandry kely mahavita manao son. Marina zany. Old. X Sky a. Milaitra ohatran'izany. Ary zany le ry mihitsy Sûr. no prod an'ity son ty a, ilay nouvelle génération kopy anao fiara-miasan'ny zoky sy zandry renesitsika izay sekoly taloha izay, live and direct faharoa amin'ny Carnazy eto amin'ny Bambroche. Yeah! Gasy de dio an'ny tena old rehetrarehetra. Ewa! Kolontsaina mainty! Yeah. Yeah. Carnazy! Ewa! Reo izy reo. Manaja anareo zoky, ray aman-dreny, anaty tambazotra no hitandroko fa tsy amin'ny haino aman-jery. Anelanelan'ny devoly sy anjely. Lehilehilahy. Aleo hidefolona ny zandry kely fa za lololona. Lalo mbola ho ela, dokoterako lolo. Dodoteko molo sy ny steak frite mayo. Sinon salama very well. Ok. Miandry asara manitra, mirary soa fianakams everywhere. Zay ve kopy, hoe kanavary. Tamin'ny andron'ny dak hip hop sy ny rafale de balle, de balle de nègre. Clic clic, tsisy bala tsony mivazo ny ainga. Mbola tsisy ny ainga, mbola vitsy piena. Peana ny système ambanana PA, sentiment nakana bompoa. Ewa, he, moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Natsoko fandrosoana, Ohatran'ny namono foana. natsiko fanjakana, Ohatran'ny namono foana. natsona fandriampahalemana, namono foana. Bady vao miabandona, moral ambany ambony foana. Yeah, okay, anabonabo. Tirakos bobaka efa betsaka ny nandeha. Fialana be moral tsy ty tsony zany bande tompony salegy. Na life io na bizna. Raha zay tatasika bote efa dizina. Karnazo lokony eny ampototsofinaho. Netsiko adalaka ka de be no kofinao. Tsopa old school. Zany ve problème? Cash money game. Fefa MC Rabeng. Tsy mila filambany. Rafitsy fialamboly. MC miombala da drafitra. Yeah, moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Moray moral ambony foana, ambony foana, ambony foana, nabonabo. Ohatran'ny namono foana, natsona fandriampahalemana. Ohatran'ny namono foana. Natsona kala fanja. Namono foana. Bady vao miabandona, moral ambany ambony Efa foana. firy taona tô mbola mitady dega. Le cause koko misy nega raha mitady nenga. Click bengo sy miflaingo ampamafy lainga. De nady vazo vao maheno amity de mitady nenga. Io fanafaranay mbokely tsano revina tapety. Hoe tandremo fa misy mitady anipy anaty vatapaty. Le filaminana tsy miandro vita fety. Zava-bita kety mbola ataoko zava-be t'inquiète. Tsy ty dadany soso manenjika siso. Fotoana tsisy na de hoe ifampizarana souci. Faram-volana any adidy mando 1 million 600. Non, tsy dirana fa zany aloha ianao raha mila son. Mivitsy de vitsy mivazo mandona vota. Leka betsaka raha oharina am'le sekoly taloha. Ny hafatra tafita miankina. Mamony foana. Natsoko ny fandrosoana. Ohatrany mamony foana. Mbola natsoko ihany ny fandrosoana, mbola namony foana. Moral bandy ambony foana. Low Tsisy réseau, tsisy Tsisy réseau. réseau. Ok, misy lesy tao anatin'iny lohateny iny hoe moral ambony foana, moral ambony foana. Afaka mba tantarelisan-kely hoe inona ny mety hoe sedra tena dega indrindra natrehan-karinazy kanefa hatramin'izao mbola mitohy foana e? En tant que groupe ve ty teneny? Satria tena efa ela ihany zay nisy karinazy zay a, de Angamba anecdote kely tsotsotra. Angamba lesy amin'ny ankapobeny a, raisiko sedra ihany le izy, satria hoe ny ankamaroan'ny MC tamin'ny karinazy mivezivezy tahako sy any ivelany foana matetika. Ny groupe rehefa misy an'izany de ohatra mipatitaka ho azy, de lasa naverina raha avy eo de anina, fa le fitiavan'le MC ankarinazy an'le karinazy zany na hery be foana na tany ampita ary tany raha bigy tany ny be dia be ny nandeha sy ny tariny, de miverina, de le fitiavana an'le tarika mihitsy zany mbola hitako hoe natanjaka be fa vao may natanjaka ary. Hoe na de teo ara zany zay difficulté be da be zay amy resaka hoe regroupement. Zay mihitsy le izy. De nitohivana nefa ny tantarany kary mandeha foana. Single zao ohatra ny ampitan-dranomasina fa namoaka EP ihany isany tsy nanaka an'izay a. Slay moa zany efa ela be ihany koa le reny tsy hita fa ahin. Eto de casse de diwan tena kary rehetrarehetra any, afinda rehetrarehetra any, mieno rehetrarehetra. Fa manaraka antsika izy amin'ny alalan'ny internet a.